i raha matokely orn'ny alanaarjana mitondra ny larana fahatelo no ny antefan'ny safidinny mpitsara ka nibata ny larana voalohany tamin'ny fifaninanana atsaran-taresi ny filatrony sy bembefolos roaariv aorn'ny fifaninanana tetonivinyny faritra dia itoy io amin'ny setra nasionaly indray ny fifaninanana zany hoe aloan'izay zany dia mitohy ny fanomanana ny misytsika na milafin'ny sportif zany a na milafin'ny maro samihafa mba ahafahany io misy boeny io a sosolo tena tanteraka nifaritry boiny zanya manomboka izao tsy morany niatrika ny fifaninanana indrindra isivy mira vavy hoy raha matokely ornela narjon nafinaritra teo tebiteby teo koa avaliana fa nafinaritra mbatina tanteraka ny fikarakarana ty fifaninanana ity ary nyfanaraka tsara tany irindran-daminavokoa niisika rehetra teotomitrano fandraisam-bahiny bobaby trui hoe ny mpikarakara afapo ny mpikarakara somarreradreraka satria ngeza be la defis kanefa tratra izy iny a natahtra zay raha ohatra ko he nanomboka volana telo volana teo eoa nafindrafindra foana io daty io satria natahtra tsy hovonina kanefa raha nijerena nyny vokatra androany a dia nafinaritra tanteraka ny lanonana iraha matokely ornela naarjon na arak'izany no isolo tena ny faritra boeny amin'ny fifaninanana nasionaly ho anyny antsaratare sy ny filatrona sivyabfolo syrri